Maro ny sipa no milaza na maditra dia hoy aho hoe mila hoentina dokotera ry fa efa miha-mivika. Tsy nanantena fitokana, tsy nanantena fanatsarana fa koziko an-dry hoe toetran-dry aho malala. Gaga ihany anefa raha nahita anazy nitoka-tena hoe nenazy hono toy ny volamena fa nenay tsy mendrika raha jerena. Ny fifosana anay etsy sy eroa nitety ny vazan-tany efatra ary vao mainka na be mokolo. Nampiezaka fa tsy nampiketraka. Fa na ratsy ny anahy tsisy farany mety hamitahany ny tantarany. Dia ny toetra aloha no mendrika deraina fa nenay mendrika kalaina dia zay lazainy afara hoe fidinina ny fiakarana satria izy no namboa fa zay ambany fa tsy ao anay zany e satria ny fiainanay mitohy ihany soa ihany fa tsy niditra tsy nankahala ny fiainan'ny kala fa raha ny amin'ny mponina avoaka efa ela ndry ny tany ankoatra misaora Andriamanitra nanome anah toetra mendrika fa raha tsy zany efa ela ndry ny rendrika fa tsy sahy akia miala amin'ny fiainan'ny sasany satria ianao mety mbola ho tratrany amin'izay ianao vao hibazina ny lasany. Fa na ratsy inona ny nasesisesinao ny vatany. Hafatra nomeko an-dry iny ry kala, za tsy hoe mitsara, fa mba hisaintsaina ndry iny any afara. Merci.